Ndao ary hovatsika indray ny lohahevitra. Ndao tsika handinika fiarahamonina indray. Raha mijery tsika ny Instagram na ny Facebook, ireo sipa mamoaka sary, mamoaka sary Ohatran'ny hoe manao vacances foana zareo a. Manao vacances foana zareo mandavantaona amin'ny plage, hôtel luxe, mihinana pizza, piscine, bikini, quatre quatre, toerana milay be de misy visite. Indraindray ary tonga hatrany Maurice reo sipa reo. De ny zavatra tsapantsika moa zany a, de tsy hita mihitsy a le olona miaraka aminy. Raha ohatra moa zany miaraka amin'ny famille reo zany de sûr fa tsy maintsy misy sary en famille, miara misakafo miaraka amin'ny neny sy dada sy cousine sy dadatoa, fa reo mandeha rery. Mandeha rery moa fa tsy mandeha rery satria misy maka sary. Misy maka sary sady mimeme mijery an'le caméra de le olona maka sary zany a sy le miaraka aminy any amin'ny hôtely any a sy any amin'ny vakansiny any a any amin'ny quatre quatre any a tsy hitanao mihitsy. Tsy hitanao mihitsy le olona. De eo indrindra zany a le fandinihana. Efa kôfikôfy daholo tsika hoe papa sauce zany mitondra an'io any a. Fa aleo ezahana hoe omena option maromaro zany. Ny possibilité voalohany a, mety hoe sipany le izy a, Fa sipa mbola tsy masaka. Mbola tsy masaka, mbola tsy sahy aseho olona satria raha aseho olona avy eo dia misaraka. Zay mantsy ny matetika atahoran'ny olona hoe ah, miaraka maka maka sary amin'iny dia misaraka avy eo dia mezan'ny olona ohatr'izao. Aiza moa nisy fiarahana ohatr'izany e? Nga i rehefa misaraka zany nga moa inona moa zany nga fahotana zany sa heloka zany sa inona? Misaraka misaraka, tsy mifanaraka tsy mifanaraka. Fa maninona ny afenina? Ary zay fatahorana vavan'olo zay a tsy mitombona mihitsy a satria iza moa no tsy misaraka a de tsy mitombona aloha zany zay le voalohany hoe manana sipa izy a fa tsy avoakany le sipa nefa ny zavatra mahagaga de fa za mpanaraka facebook sy instagram fa misy efa aman-taonany maro a ataontsika hoe dimy taona na valo taona koa ara De tsy atoro mihitsy ve zany le bandy mbola tsy atokisana sao de any mbola tsy masaka ve? Tsy mitombina zay iray zay. Faharoa manaraka an'izay a, zavatra tsy possible moa zany hoe le sipa andeha irery andeha hanao vacances tsy possible zany. De hoe maka sary zany mpiasan'ny hostel asiana maka sary a, tsy possible, tsy possible zany hoe izy irery no mandeha maka sary any, aiza ny vola ananany? D'ailleurs reo sipa reo a, Tsy ary hitanao mihitsy misy sary na any am-piasana na nianatra na ohatran'izany fa reo de mandeha plage foana de mi-pose be, mikata be foana reo an, de hi-zeste aminao izy, zareo no mi-zeste aminao an, misakafo, alaina sary ny sakafo, alaina sary ny cocktail, alaina sary an, reo tsy miasa reo de zany hoe zany an. Ny possibilité, ny option tena marimarina kokoa de vadin'olona no miaraka amin'ireo de afenina le bandy, papa sauce zany satria papa sauce vadin'olona no tena manambola be ah, ny tena manambola be de ny fanontaniana mipetraka zany amle fanadihadiana ataoko de hoe maninona moa zany an no sipa tsy miaraka amin'ny vadiny no betsaka indrindra amin'ny Instagram sy ny Facebook. Maninona mahatonga an'izany? Angamba ny raha fahitako anazy any amin'ny 95% ny sipa de mandeha irery manafina bany dol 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 dol. De fanontaniana hoe efa tsy lamaody intsony ve manambady ireo sipa ireo ve célibataire Sa maninona no betsaka? Tena rare mihitsy zany sipa maka sary mandeha hotely mandeha vacances zany miaraka amin'ny olon-tiany, hitanao mivoaka sary iny fa miaraka amin'ny vadiny, iny fa miaraka amin'ny olon-tiany, na iny fa miaraka amin'ny fianakaviany, rare be zany. Fa ny tena betsaka de le sipa mandeha irery de misy maka sary io. De zay zany le le fanontaniana manitikitika ny tenako hoe be dia be ve ny sipa célibataire na Madagascar? Tena bobaka be ve ny sipa célibataire noho ny manambady? De bobaka be zany ny mangala-badin'olona. Zay le izy, ny mpangala-bady io zany no betsaka lavitra noho ny vehivavy manambady. Azonareo le le manitikitika ny saiko hoe ny mpangala-badin'olona no miaritra ny inona moa zany papasôsy a, ny makorel no betsaka lavitra noho ny sipa manambady. Inona mahatonga an'izany? Ny sipa ve betsaka koa noho ny bandy sa ny bandy manambola ihany ny afaka manambady sy mitondra sipa fa misy bandy zany de inona moa zany miaraka fotsiny misalaka inona moa filazana an'izany misalaka tanana fotsiny zany bandy mandritry ny taona na hoe possible hoe manana sipa ireo sipa ireo fa entin'ny Papa saosy entin'ny bandy manambola, ny olon-dehibe manambola mandeha manambady aman-janaka mandeha de le bandy sipany an miatry satria mety mitondra vola avy any, zay zao zavatra possibilité fa tsy possible mihitsy hoe bobaka be ohatran'ireo ny sipa tsy manambady an, bobaka be ohatran'ireo ny sipa tsy manana sipa. Ohatran'ny mahagaga ihany, ohatran'ny mahagaga ihany. De zay zany le phénomène de société vaovao Madagascar hoe tsisy afa-tsy zay. Reo sipa reo tsisy miasa reo fa de mizesta amintsika, itsika indray anie zeste avy zao nefa zareo asisin'ny papa sauce any amin'ireny hôtely reny, reny hôtely reny an, sy reny piscine sy luxe reny an, toeram-piasana reny any zareo. Tena misaha an zareo reny fa tsy itsika mijery de hoe manao vacances zareo hoe tena io fa miaraka am coucher de soleil miaraka amin'ny inona moa zany cocktail anona fa toeram-piasana reny maka sary izy amin'ny fitaratra amin'ny chambre milay be nefa le chambre io chambre iasana reo ka mahagaga le phénomène vaovao Madagascar io tena bobaka be mihitsy an ny sipa Tsy manambady an, ny sipa mpangala-badin'olona, bobaka be, tena bobaka be mihitsy. Ka inona mahatonga an'izay? Zay le fanontaniana mipetraka zany de mba samy manadihady, samy manome ny heviny. Selo daholo.